shentu na ngempu trangaye Tonga china puichinge Mani nyulu kia ngazalaye Raja vikara puichinge Teto amin'ny hôtel de ville nataon'ny fieretantour sady fiandrasana ny nofo mangatsika ny Dors na Iratopoklay razana dai Théodore Stéphane izay andrarezin'ny vazo kayamba eto Tomasina no demandry teo amin'ny 70 taonany ny 54 ny volana Jona taona 70 soro arivo lasa teo Milohan'ny fandevenana nefa dia teto ihany koa no nandanterana ny vavaka ho fanaovam-beloma farany ny nofo mangatsika ny Iratopoklay Ankoatr'izay dia noventesina ireto mpanakanto maro ireto ihany koa ny sanganasa ny foroniny tao anatin'ny rakikirany Raha iverenana kely ny tantara dia razana dai Théodore Stéphane anaran'ny feno teraka ny 5 volana novambra taona 1977 teto Tomasina ny taona 1977 izy no nanomboka niakatsera teo amin'ny tontolon'ny mozika izay niarahany tamin'ny tarika Dusanosy Le Rafia taorian'izay tany amin'ny taona 1977 nanohy ny fiaramira tamin'ny Frère Tiotio ny tombony fahaiza-manao teo amin'ny tontolon'ny kanto ka namorona ny tarika Dors group izy ny taona 1987 sy arivo aza filafilena loy trazava malala koi fanadera tsy moko angary mba olombelona Feno 70 taona izy izao nindaosy ny fahafatesana izao namela kamboty 30 mianadahy niala 1950 jona tamin'ny telora sasany tolakandro kosa no nataony fandevenana ny nofo mangatsika ny Iratopoklay Dors na irazana dai Théodore Stéphane tetsy amin'ny fahasambaza anjomaro Toamasina solitena mpanjakana maro mpanakanto maro ary vahoaka maro be teto Toamasina no niarany tanjozotra nanatitra ny nofo mangatsikany tetsy amin'ny fahasambaza tetsy anjomaro